Tao anatin'iny sary fanadihadiana iny ihany koa moa no nakatonantsika ny lafim-baovao ara-politika. Indraim-bava kely kosa eo amin'ny tontolon'ny teknolojia. Mitombo isa hatrany ireo olona liana amin'ilay solosaina izay vokarin'ny orinasa Elite GSM Electronique. Ity vokatra ity moa izay amidin'ny orinasa Elite GSM amin'ny vidiny mora indrindra ary nentiny nanamarihana ny faha-folo taona nisiany ihany koa. Ravaka Randriamanalina eo amin'ny sarin'i Stéphane Razafimandimby. Mitohy ny fandraisan'ireo maniry ny hamandrika ilay solosaina marika Elite Computer izay vokarin'ny Elite GSM Electronique eto amin'ny Techno Center Behoririka sy ireo magazay Elite GSM ao amin'ny Citic Behoririka, Supreme Behoririka, Analakely ary Ampefiloha. Nomarihan'ny tompon'andraikitra fa orijinaly tanteraka ity vokatra ity. Marque d'origine aloha io an, fiaraha-miasanay amina ozinina anankiray izany, mpanamboatra resaka ao amin'ny tontolon'ny informatique, dia izay ny ahafahanay mametraka hoe misy ny garantie herintaona ao anatin'ilay izy an. Hatramin'ny nampahafantarina ity solosaina ity tamin'ny fomba ofisialy tamin'ny fiandohan'ny volana mey lasa teo, dia maro ireo efa namandrika sy efa nahazo ny solosaina. Ho tonga amin'ny faha-25 ny volana mey ho avy izao ny andiany faharoa ka ankoatra ny solosaina misy an'ilay configuration de base dia ho avy amin'io ihany koa ilay solosaina misy 3G. Ny tena mampiavaka azy dia ilay izy hoe 3G izay, izany hoe ianao izany tsy mila mampiasa modem externe intsony fa efa intégré ao anatiny dia puce fotsiny sisa ny ampiasainao. Mampiditra puce ao anatiny ianao zany an, dia mampiasa an'ilay izy dia ohatran'ireny ianao mampiasa ohatra hoe mampiasa amin'ny téléphone le avo lenta ireny, smartphone sy ohatr'izany an, dia ohatr'izay ny ampiasainao azy amin'ny amin'ilay ordinateur, izany hoe ny voix ihany zany an no tsy azonao ampiasaina ao anaty, izany hoe tsy afaka ampiasainao ohatran'ny téléphone izy hoe manao appel. Ilay solosaina misy 3G moa dia efa misy puce orange misy 20 mega na connexion na internet. Raha tsiahivina, amidy amin'ny vidiny 550 ariary monja ny solosaina izay manana ny configuration de base, raha toa ka manatombo 60 ariary monja amin'ny vidin'ilay solosaina tsotra kosa ny vidin'ilay solosaina misy 3G.